15 ny volana oktobra 2019. Arahaba tompokolahy finaritra tompokovavy, atolotra anao avy hatrany ny toetry ny andro amintsika. Amin'ny ankapobeny, misy an'ity rindrin-drahona mandalo ity aty atsimon'ny nosy aty, hiditra tsikelikely ihany io rahona apetrany io hahazo an'iny morontsiraka atsinanana iny, hanaraka hiakatra aorianany ao ny tsiokana alizay manomboka ny rahampitso. Manao ahoana ary ny toetry ny androntsika ho amin'ny rahampitso 16? Manorina aloha izany ny aty amin'ny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana aty. Orana tandrifin-drahona any amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanan'ny Nosy iny. Somary mandrahondrahona ny andro ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary hisy ny orana arahan-kotroka ny any any amin'ny Nosy Be Ambanja Ambilobe iny, morontsirak'i Sofia, Boeny. Mahazo kely aty amin'ny akaikin'ny faritra ny Besalampy aty. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny toetry ny androntsika ho amin'ny tolakandro indray dia mbola mitohy ihany ny orana amin'ity morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo ity. Orana tandrifin-drahona hatrany ny any amin'ny Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana mpaka hatrany Taolagnaro iny. Ny orana arahan-kotroka izany dia aty amin'ny faritra ny Diana aty, aty amin'ny tapany avaratr'i Sofia, ny aty Melaka aty Bongolava, ny ilany Itasy, ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania ao Matsiatra ary Ihorombe iny, torak'izay koa ny ilany atsinanan'i Menabe, ny faritr'i Vakinankaratra koa tafiditra ao anatin'izay, fa ny somary mandraondraona ny andro aty amin'ny atsinanan'ny afovoan-tany, ny orana izany dia aty Alaotra Mangoro aty, mandrahona ny ilany atsinanan'Analamanga, ny Amoron'i Mania ao Matsiatra, Ihorombe iny. Mety hiarahana herika kely izany any amin'ny alina any indray indray. Ny mari-panantsika amin'ny ankapobeany dia somary nidina kely indray aloha, 12, 15, 14 ny faritry ny afovoan-tany ary ny faritra hafa dia 19 hatramin'ny 25 degre celsius. Ny mafana indrindra hitantsika mbola aty amin'ity faritra avaratra andrefan'ny Nosy ity, ny faritra anatiny moa dia 24 degre celsius no ary 25 degre celsius. Ny toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara, masoandro be ny any Johannesburg any. Hifandimby ao ny rahona sy masoandro ny any Nairobi, orana manorina ny any Paris any, ary ireo nosy manodidina antsika indray kosa dia manorina tandrifin-drahona ny any Comores any, orana ny any Seychelles sy Maurice ary La Réunion, hifandimby ao ny rahona sy ny masoandro ny any Mayotte. Dia hatreto indray tompokolahy sy tompovavy ny fotoana niarahako taminao, mametraka ny veloma mandra-pitafa indray an! Veloma tompoko! Veloma!